Fifaliana hatrany ny onana aminao, iaraka mandinika ny tenin'ny tomposika, iaraka misakafo ny tenin'Andriamanitra, indrindra ny boky zay dinintsika am'izao fotoana izao de tena fototra mihitsy ho amin'ny fiainana kristianina, fototry ny finoana kristianina mihitsy zany. Ny Romana toko fahaenina ary no vakitsika anio, andinin'ny faharoa ambin'ny folo hatramin'ny andinin'ny fahatelo amby roapolo zay hovakintsika aorianany vavaka zay iarahantsika manao amin'ny anaran'ny Tompo. Ivavaka isika. Andriamanitra fitiavanao, rainay eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay ianao. Misaotra anao indray izay no ny famindramponao. Raha afaka iaraka mandinika ny teninao amin'ity fotoana ity, fotoana zay omenao anay, itenenanao aminay, ampianaranao anay, amin'ny mahazanaka ao anay. Tsy hitan'ny masonay manko ianao, nefa efa nampanoratra ianao ary eo am-pelatananay ny teninao. Ko mangataka anao zahay ry fanahy masin'Andriamanitra eo, ianao mihitsy no aoka anazava ny fo, ny saina mampanahy anay, ho an'ny mpanomponao zay anazava zany teninao zany, ary ho an'izay rehetra iainy koa naiza misy azy, de ho voninahitra ianaranao, ny vokatry ny fahalalana tsara ny teninao, Andriamanitra eo amin'ny fiainana zay rehetra mandre, amin'ny anaranao no anaovanay izany vavaka izany, ry Jesosy Tompo malalanay eo. Amen. Romana toko fahaenina andinin'ny faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny andinin'ny fahatelo amby roapolo, ary zay fanontaniana ho valintsika araka ny fomba famakiana ny soratra masina eto amin'ny fikambanantsika mpiara-mamaky ny baiboly de ny hoe: moa misy didy tokony ankatoavina ve? Ary koa inona ny fahamarinana ambaran'ny soratra masina amintsika eto. Andinin'ny faharoa ambin'ny folo, Romana toko fahaenina. Koa aza vela ny ota, hanjaka amin'ny tenanareo mety maty anarahanareo ny filany. Ary aza manolotra ny momba ny tenanareo ho amin'ny ota ho fiadin'ny tsy fahamarinana, fa atolory ny tenanareo an'Andriamanitra toy ny efa maty nefa velona, ary ny momba ny tenanareo ho fiadin'ny fahamarinana ho an'Andriamanitra. Fa ny ota tsy anakery aminareo, fa tsy mba ambanin'ny lalàna ianareo, fa ambanin'ny fahasoavana. Ahoana ary? Anota va isika saingy tsy ambanin'ny lalàna fa ambanin'ny fahasoavana? Sanatria izany. Tsy fantatrareo va fa raha nanolo tena ho mpanompo ianareo, na ho aniza na ho aniza, dia mpanompon'izay arahinareo ianareo, na ny ota ho amin'ny fahafatesana, na ny fanarahana ho amin'ny fahamarinana. Ary isaorana ny Andriamanitra fa na de efa mpanompon'ny ota aza ianareo, ny fonareo de efa nanaraka ny momba ny fampianarana izay nanolorana anareo. Ary rehefa natao afaka tamin'ny ota ianareo, dia tonga mpanompo ny fahamarinana. Miteny araka ny fanaon'ny olona aho noho ny fahalemen'ny nofinareo, fa tahaka ny nanoloranareo ny momba ny tenanareo ho mpanompo ny fahalotona sy ny tsy fanarahan-dalàna hatanteraka ny tsy fanarahan-dalàna, dia mba atolory ankehitriny toy izany koa ny momba ny tenanareo ho mpanompo ny fahamarinana hatanteraka ny fahamasinana. Fa fony mbola mpanompon'ny ota ianareo, de afaka tamin'ny fahamarinana. Inona ary ny vokatra azonareo fahiny tamin'izay zavatra mahamenatra anareo ankehitriny? Fa fahafatesana ny faran'izany zavatra zany. Fa ankehitriny, rehefa natao afaka tamin'ny ota ianareo ka efa tonga mpanompon'Andriamanitra, dia manana ny vokatra eo amin'ny fahamasinana, ary ny farany de fiainana mandrakizay. Fa fahafatesana ny tambon'ny ota, ary fiainana mandrakizay fanomeza-pahasoavana avy amin'Andriamanitra ao amin'ny Jesosy Kristy Tompontsika. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, fa ny teninao ny fahamarinana. Moa misy didy tokony ankatoavina ve? Ankatoavin'iza moa? Ankatoavintsika izay efa nanaiky any Kristy. Ny anankiray ho hitatsika ao amin'ny andinin'ny faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny andinin'ny fahaefatra ambin'ny folo zany. Ny anankiray de ny hoe: aza vela ny ota hanjaka amin'ny tenanareo mety maty, hanarahanareo ny filany. Aza vela. Ny fahatelo ambin'ny folo: aza manolotra ny momba ny tenanareo ho amin'ny ota. Aza manolotra ny momba ny tenanareo ho amin'ny ota intsony. Ny manaraka: atolory ny tenanareo ho an'Andriamanitra. Fa atolory ny tenanareo ho an'Andriamanitra, toy ny efa maty nefa velona indray,
ary ny momba ny tenanareo fedin'ny fahamarinana ho an'Andriamanitra. Aza vela, aza manolotra, fa atolory. Inona moa ny tena dikan'izany? Ny tena dikan'izany de zao: manana safidy. Sika moa tsy maintsy misafidy tsika isan'andro san'andro eo am'izay ataotsika. Na ohatra fotsiny aza hoe andeha bus ianao, andeha ho any am-piasana, indro misy bus anankiray efa feno de feno, ianao anefa maika andeha, misy bus ihany manaraka, de tsy maintsy misafidy ianao hoe handeha amin'ny bus feno be io avy sa hiandry andry anankiray ry. Misafidy ianao. Ary ny fisafidianana dia zavatra napetrak'Andriamanitra eo amin'ny olona. Ary na de Andriamanitra mihitsy aza de miteny hoe napetraka eo anoloanao ny fiainana sy ny fahafatesana ka mifidiana ny fiainana. Miankina amin'ny safidinao ny fiainanao. Mazava loatra fa Andriamanitra tsy manery anao fa manome safidy. Saingy zao tsy maintsy manambara kosa izy hoe izao no ataovy, izao no ataovy, izao no ataovy. Ka eto ary, am'safidinao no itenenan'ny Tompo hoe aza velona ny ota hanjaka amin'ny tenanareo mety maty, hanarahanareo ny filany. Ny dikan'izany, aza manaraka ny sitrapon'ny ota zay mitady hanandevo indray ny tenanareo. Ny ota manko ny zavatra ataony de mampanompo ity nofontsika ity, ny tenantsika. Hoy ny ota amin'ny lela mandenga de mandainga ny lela. Hoy ny ota amin'ny nofo mandehana mijangajanga de mandeha ny nofo. Ary izany zavatra zany no ilazan'ny Tompo hoe aza vela hampanompo anareo intsony ny nofonareo. Satria na ny tanana, na ny tongotra, na ny maso, na ny vava dia entin'ny Satana asainy manompo azy reo tenantsika reo entiny. Saingy zao efa hitantsika teo alohany hoe ianareo neka efa niara-nalevina tamin'i Kristy tamin'ny endriky ny batisa ianareo, ka aoko fiainam-baovao kosa no iainanareo manomboka hatramin'izao. Ataovy efa maty hoy izy, ny tenanareo de ataovy efa maty, ny 1:20, ataovy efa maty ny amin'ny ota fa velona kosa ao an'Andriamanitra. De averiny ray zany, tena averimberiny Paoly mihitsy hoe aza manolotra intsony ny tenanareo. Raha fantatrao fa ota no tediavin'ny tananao hatao, aza vela anao zany intsony izy. Tediavin'ny ota ampangalarina ny tananao, aza vela anao zany intsony izy. Tadiavin'ny ota hijangajanga ny tenanao, aza vela anao zany intsony izy. Tadiavin'ny ota hifosafosa ny vavanao, aza vela anao zany intsony izy. Tadiavin'ny ota hitahiry lolo-po ny fonao, aza vela anao zany intsony izy. Satria ny tenin'Andriamanitra de milaza hoe fa iza kosa ary atolotra ho mpanompony iza kosa ary izy hatramin'izao atolorin'ny tenanareo ho an'Andriamanitra. Haninona? Ho mpanompon'Andriamanitra. Efa maty noho ny amin'ny ota ianareo, hoy ny 9:5, fa niara-natsangana tamin'i Kristy kosa, ary noho izany de aoka ny tenanareo rehetra, fo, saina, fanahy, tena, maso, vava, tanana, tongotra. Izany rehetra zany de atolory kosa ao an'Andriamanitra. Araka ny voasoratra hoe tiavan'i Jehovah'Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra, ny sainao rehetra, ny herinao rehetra, ny fanahinao rehetra. Atolory ny tenanao. Zavatra anankiray izay mahafaly ry havana de zao: rehefa atolotra ho an'ny Tompo hanompo azy, rehefa atolotra ho an'ny Tompo hanompo azy ny tenanao rehetra, de omen'Andriamanitra anao ny hery rehetra ho entinao hankatoza zany tenin'Andriamanitra izany. Ohatra fotsiny zao: rehefa manaiky ianao hiditra ho miaramila, de hanompo ao amin'ny tafika, de omen'ny tafika anao ny hanina, omen'ny tafika anao ny fiadiana, omen'ny tafika anao ny sakafo, omen'ny tafika anao ny fitafiana rehetrarehetra. Ary rehefa ianao manolotra ny tenanao ho an'Andriamanitra ka hanompo an'Andriamanitra ny tenanao, de milaza aminao fa omen'Andriamanitra anao zay ilainao rehetra hoentinao manompo azy, ary izany ny fahasoavana. Na ny fanahy masina hery asa ao anatinao rehefa natolotra ao ny Tompo ny tenanao, de mazava loatra fa Andriamanitra no iantoka ny zavatra rehetra. Ary inona no vokatra zany? Fahamarinana anankiray: tsy hanan-kery aminao intsony ny ota, satria efa nanjary mpanompo ny fahamarinana ao amin'Andriamanitra ianao. Tsy hanan-kery aminao ny ota. Ahoana moa ny dikan'izany?
teo aloha manko raha mbola tsy nanolo tena ho an'Andriamanitra ianao fa mbola mpanompo ny ota, de ny ota zany no tompoinao, de zay tiany atao foana anao taonao. Fa rehefa tonga mpanompon'Andriamanitra ianao, satria nanolo tena ho an'Andriamanitra ianao, de omen'Andriamanitra anao ny hery rehetra hoentina manohitra ny ota, hanika tsy manan-kery aminao intsony ny ota, velona ho an'Andriamanitra ianao, tompo vaovao no tompoinao. Ary zany indrindra ny fifaliantsika. Ary ny 9:40 de hitantsika fa raha ohatra ny ka manolo tena ho mpanompo ny ota ianao hoy izy, dia manaraka azy ianao, ary inona ny efaran'zany? Fahafatesana ny efaran'zany. Fahafatesana ny efaran'zany. Mbola ho hitantsika ao manaraka moa amin'ny 17 fa averin'ny Paoly apôstôly ao zany. Fa ny ota de mitarika anao amin'ny fahafatesana. Fa rehefa ianao kosa no nanolo tena ho an'Andriamanitra, dia tompo vaovao no tompoinao. Ary io tompo vaovao io tsy manana na inona kendrena amin'ny fiainanao zay tonga hanompo azy afa-tsy fiainana mandrakizay. Ary ny fanomponao azy dia hanomezany ianao zavatra maro be. Rehefa manompo ny ota ianao, de mba omeny ota fifaliana ihany eny ho eny, mijangajanga ny olona de falifaly eo 10 minitra, mangalatra ny olona de manjary manan-karena tampoka eo, de fifaliana mandalo ihany anefa zany. Saingy fifaliana fitaka, ny fifaliany zao tontolo zao zay omeny ny ota anao, valy ny ota zay ataonao, mety misy ihany ane zany, makany ampanary sy ny piskidy ny olona, makany amin'ny devoly ny olona, makary ny olona, mba mahita fifaliana mandalo eo ihany ane zany, nefa reny de fifaliana mamitaka, fanasitranana mamitaka, toko mamitaka, fa fahafatesana no efarany. Ary Andriamanitra ilay tompoinao vaovao, ny azy tsy fahafatesana no nikendreny anao raha niantso anao ho mpanompony izy, fa fiainana mandrakizay. Ny mpanompo ny fahamarinana dia hanana fiainana mandrakizay, ary hanompo an'Andriamanitra amin'ny fifaliana izy. Atolory ny tenanareo izy, ho mpanompo ny fahamarinana. Tahaky ny nanoloranareo ny tenanareo mpanompo ny ota, no anoloranareo ny tenanareo kosa ho mpanompo ny fahamarinana. Rehefa natao afaka tamin'ny herin'ny ota ianareo, de manjary fifaliana ao anareo ny manompo an'Andriamanitra, ary marina zany ry havana. Marina ny zavatra nolazain'ny Paoly, ny mpanao salamy de nanao hoe manompo an Jehovah amin'ny fifaliana. Inona ny antony? Hafa mihitsy ane zany manompo an'Andriamanitra zany. Hafa izany manompo an'Andriamanitra izany. Fa manana fiadanana izy, manana fifaliana izy. Fahafatesana ny tambon'ny ota, fa fiainana mandrakizay kosa fanomezam-pahasoavana avy amin'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy tompontsika. Fahafatesana ny tambon'ny ota, very mandrakizay. Jesosy tompo de nanamafy zany. Inona moa ho azon'ny olona na mahazo zao tontolo zao azy izy, nefa very ny ainy. Lay mpanan-karena, na mpanan-karena azy tsy fantatra, fa izao fotsiny ny teniny hoe rehefa nahiko mihinana misy tro mifalia, fa manana arena voatery amin'ny toerana ho amin'ny taona maro ianao. Zao ny tenin'ny tompo taminy, ry adala, anio alina no alaina aminao ny fanahinao ka ho aniza, zay no arinao. Nefa i fanahinao ho any amin'ny fahaveresana. Mpanjaka anankiray zay nisy sandratra ambony indrindra noho ny mpanjaka rehetra tamin'ny androny, Solomona mpanjaka. Zao anefa ny teniny hitantsika any amin'ny mpitoroteny toko faharoa andininy fahasivy hatramin'ny andininy faha120. Hoy Solomona, de efa ny sandratra mihoatra noho izay rehetra talohako teto Jerosalema, ary ny fahendreko anefa de mbola tato amiko ihany. Ary na inona ny rininy masoko, dia tsy narovako taminy, tsy nisakana ny foko tam'izay mety ho fifaliana aho, fa nahazo hafaliana avy tamin'ny fisasarako rehetra ny foko. Kanefa nitodika aho nandinika ny asa rehetra nataon'ny tanako zay nisasarako, ka indreo zava-pona sy misambo-drivotra foana zany rehetra zany, fa tsy misy nahasoa ahy aty ambany masoandro. De hoy izy mamarana ny teniny, ary rehefa re zany rehetra zany, izao ny farany teny, Andriamanitra no atahory, ny didiny ny tandremo, fa izany tokony ataon'ny olona rehetra, fa ny atao rehetra de hoentin'Andriamanitra ho amin'ny fitsarana ny zava-miafina rehetra, na soa na ratsy. Ry havana, fahafatesana ny tambon'ny ota, fahaveresana mandrakizay. Nisy
indianina anankiray karana izy io tonga teto Madagasikara. Ary inona nahatongavany teto? Nanarika fivoriana tsotra nataony aho, nijoro vavolombelona izy, ny am'izay namonjeny ny tompo azy, ny am'izay nanafahany tompo azy ka nahatonga azy ho mpanompon'Andriamanitra. De niresaka an'izay ny docteur Paul zay izy, ary io docteur Paul io de tahaka zany koa, aindoha izy nitady an'Andriamanitra izy tsy nahita an'izany Andriamanitra zany. Nefa ndray andro noho ny famindrampony taminy dia naseho ny tompo azy tamin'ny fahitana, olona mivarimbarina makany amin'ny elo tsy misy farany. Nahita zany izy, ary de nisehon'ny tompo izy hoe ianao de atsoko hitory ny filazantsara fa tsy misy famonjena amin'ny hafa. Ary raha tsy mino an' Jesosy voaomby tamin'ny hazo fijaliana ianareo de ho very tahaka an'ireo olona reo. Am'izao zaho miteny aminao zao, olona antapitrisany ny olona miaino azy mitory ny filazantsara any amin'ny faritany ny Inde any, amin'ny tany maro no hitoriany ny filazantsara. Ry havana, fahafatesana ny tambon'ny ota. De indray andro aho nahita omby maro be roahin'ny mpandroako omba avy ato aoriana. Da ho aiza nefa reo omby reo? Tsy mahalala zay alehany ane reo fa ampiriatin'le mpandroaka ato aoriana de miazakazaka de mandeha. De makaiza nefa mivantana makany amin'ny abattoir, makany amin'ny fahafatesana. De ho nieritseritra tonga tao an-tsaiko hoe tahaka zao tokoa manko no ataon'ny Satana amin'ny olona eto ambonin'ny tany. Karavasiny avy ato aoriana amin'ny fiainana sarotra, amin'ny fiainana manahirana, nefa de mbola avantany makany amin'ny abattoir koa, avantany any amin'ny helo koa. De ho ny tompo hoe mandehanaka mitoriny filazantsara am'ireo vahoaka mivatambatana makany amin'ny elo reo, fa misy famonjena ho azy ny fanekeny ny fahasoavan'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy, fanomezan'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy, ny faneken'ilay maty teo ambony hazo fijaliana isolovoina azy, ahatonga azy ho zanak'Andriamanitra indray, ahatonga azy ho vita fihavanana amin'Andriamanitra. Fahasoavany zany tsy vidia mbola mankareny zany, tsy ho an'ny mpanan-karena sy manana ny ampy ihany zany, fa ho an'ny olona rehetra izay mino an' Jesosy Kristy tompo. Ary zany no ilazany soratra masina hoe fahafatesana ny tambon'ny ota. Ry havana malala, aoka ho fantatrao fa na mino ny olona na tsy mino, raha tsy manaiky an' Jesosy tompo izy. De izao ny voalazany tenin'Andriamanitra, lalana makany amin'ny fahafatesana no efa rany. Ny lalany ratsy fanahy de makany amin'ny fahaverezana. Fahaverezana mandrakizay. Eto ambonin'ny tany sika raha vao mizavatra mitranga, mandositra ery mba tsy ho faty, mihery mba tsy ho faty. Tsy maintsy maty ianao na mihery tahaka n'inona azy, ary tsy maintsy miala eto am'izao tontolo zao ty sika, na iza, fa maro be ny olona na de niaina 700 taona aza tsy eto tany intsony izy. Ry havana, fahafatesana ny tambon'ny ota, aza mijanona ho andevon'ny Satana intsony ianao. Ary ianao zay efa nanaiky an' Jesosy tompo, ianao zay efa nandray ny fahasoavana, ianao zay efa nandray ny fanamarinana noho ny finoana, ianao zay efa nanaiky hoe Andriamanitra maty ny solo alokaty ambony hazo fijaliana ny mpamonjika io. Mino zany aho, nomenao ny zanakao lahy tokana mba tsy ho very aho fainana mandrakizay. Manana zany finoana zany aho, mino zany aho. Ianao kosa ary de ilazana hoe aza manolotra intsony ny tenanao ho mpanompo ny fahalitoana, ho mpanompo ny ota tahaka ny teo aloha intsony. Tompo vaovao no tomponao ankehitriny. Lay Andriamanitra ny fahasoavana atolorony tenanareo, ho fanatitra velona masina sitrak'Andriamanitra. Fanimpom-panahy mety ataonareo zany io Paoly any amin'ny 2:20 amin'ny Romana ity ihany. Ry havana, mila ny tenantsika atolotra hanompo an'Andriamanitra, mila ny saina ny fo ny fanahy hanompo an'Andriamanitra, ny fananana zay omenao eto manompo an'Andriamanitra, ny toeram-boninahitra zay omen'Andriamanitra anao eto manompo an'Andriamanitra. Ny mampalahelo de zao, raha omen'Andriamanitra toerana ambony ny olona indraindray, raha tsy hoe matetika aza, de tsy ilay Andriamanitra nanome azy zany toerany zany ny tompoiny, fa ilay toerana nomen'Andriamanitra azy. Tsy zany ny tenin'Andriamanitra, tsy hoe manompo ny sezanao ianao, fa atoloro ny tenanao hanompo an'Andriamanitra, hanitra raha ny fanompon'Andriamanitra sy ny fanarahany an'Andriamanitra de to manjary manozongozona azy eo amin'ny sezany, de aleo ny mampitoetra ny sezany toy izay hanaraka ny tenin'Andriamanitra. Ry havana, raha kristianina ianao no mandre zao tenin'Andriamanitra zao,
zao no afatr'Andriamanitra aminao indrindraindrindra raha manana toeram-boninahitra na toerana fahefana ny men'Andriamanitra anao ianao, ny tenanao atolory hanompo an'Andriamanitra fa aza ny seza ny tompoina, tsy ny firenena kory aza fa Andriamanitra, satria indraindray ny firenena de mitarika anao hanompo azy fa tsy hanompo an'Andriamanitra. Ny fiarahamonina mitarika anao hanompo sampy, mitarika anao hanao zavatra manohitra ny tenin'Andriamanitra, de ny fiarahamonina ve no arahina tsy atompoko. Raha kristianina ianao, ny tenanao atolory hanompo an'Andriamanitra aloha, satria ny mpiaramonina de tokony hanaiky ny fahefan'Andriamanitra, ary ianao zay nomena fahefana hanasoa ny fiarahamonina de tokony hanolotra ny tenanao aloha hanompo an'Andriamanitra. Fa milaza aminao aho, raha sanatria ka zavatra hafa ny tompoinao, ota no tompoinao, satria manohitra tenin'Andriamanitra, de milaza aminao aho, fahafatesana ny eno efa rany zany e, fahafatesana mandrak'izay, ary rehefa any amin'ny elo ianao tsisy intsony famonjenanao any, tsisy any mamitaka anao re olona hoe mivavao azy de hiala avy any amin'ny helo izy, lainga izany, fitaka izany, aza ekenao zany, fa tsy zany ny tenin'Andriamanitra. Fahafatesana mandrak'izay ho an'izay rehetra tsy miala, tsy ho andevon'ny ota intsony. Ianao kosa zay fa nanaiky ny tompo matokia, fa fiainana mandrak'izay fanomezam-pahasoavana ho anao ao amin'ny Kristy Jesosy tompontsika. Hampahery anao ny tenin'Andriamanitra ijoroanao ho mpanompo ny lay ny fidy anao, sady efa niantso anao ho mpandova ny fiainana mandrak'izay. Vavakisika. Misaotra anao raha eo no ninazahoana indray nanambara ny teninao sy ny aino ny teninao. Misaotra anao zay fa fahafatesana tokoa ny tambon'ny ota, nefa tsy sitrakao ny hahafatesany ratsy fanahy, fa nielany amin'ny lalan'ny ratsy ny mba ho velona izy, koa de nanolotra an' Jesosy tompo ianao ho fatesoa ny vonina ny mpanota, mba ho vonjena amin'ny fahasoavana ho amin'izay. Misaotra raha eo. Mivavaka aminao manokana ho an'izay fa nodiovinao tamin'ny ranony zanakao, mba ho ampaherezinao izy amin'ny fanoloran-tenany hanao ny sitraponao Andriamanitra. Amin'ny anaranao Jesosy tomponao angatana izany, ary ny manam-pahefana rehetra ho tonga olonao eto amin'ity firenena ity Andriamanitra, ka ianao no tompoina, ianao no ankalazaina, ianao no memboninahitra amin'ny toerany manam-pahefana rehetra, ary amin'izany raha eo dia Kristy no ho an'ny Madagasikara, ary Madagasikara ho an'ny Kristy, dia Kristy lay mpanjakanay sady mpamonjinay. Amin'ny anarany nanaovanay izany vavaka izany. Amen.